Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka pitsikina tanteraka indray no hitsidiako ny tokantranonao izay manaraka an'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenaka isaky ny atoandro tahaka izao. Toy ny efa mahazatra anao dia atolotra anao avy hatrany ireo lohatenim-baovaontsika amin'ny ity anio ity. Misy teratany vahiny hanao fitsidira tampoka amin'ny tsenany Mahabibo. Nokorontan'ny commune nefa ny fiainan'ireo mponina ao amin'izany tsena zany mialoha na tongavan'ireo vahiny indrindra fa eo amin'ny lafiny famovizana. Azan-dranomasina taoriana ny fisokafana tamin'ny fomba ofisialy ny John Makamba efa mitobaka eny amin'ny tsena rehetra eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ity azan-dranomasina iray ity. Toetrandro eto Madagasikara nahazo anarana ilay andro ratsy ny forona tao anatin'ny lakan-drano ny Mozambique mananontany ny sisin-dranomasina Madagasikara izy amin'izao fotoana izao. Fifidianana 2024 ny tombo roa avoeniny ny isan'ny mpifidy ao amin'ny fokotany manga taoriana ny fanavoajana ny lisitry ny mpifidy nanomboka ny voalohany volana Desambra hatramin'ny 1 Janoary 2024 teo. Vaovao venanivon'ny commune Andrenivohitra Mahajanga avy hatrany antsika nomboana ny fotoana ny fampalalam-baovao nampivarahontrana ny mpivarotra tao amin'ny bazary Mahabibo sy bazary Analakely ny fietsika nataon'ny teo anivon'ny commune tamin'ny fandraisana ireo tendran-tany vahiny izay jery ireo fototra-afitrasa ireo. Vaovao iarahantsika amin'ny Willy Ranomenjanary. Tsy nisy nahazo ny antsony na nijanona teny manoloana ny bazary Mahabibo sy bazary Analakely, ny bajajy, ny fiara, ny posiposy tamin'ity maraina ny sabotsy fatelo ny volana Martsa 2024 ity. No ny fahatongava ny teratany vahiny, ny tsitika ireo bazary ireo no antony nandraisan'ny commune io fanapakevitra io. Ny varaontsana ireo mpivarotra teny bazary Mahabibo sy teny amin'ny bazary Analakely no ny fietsika nataon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Ny terena ireo mpivarotra anadino manodidina azy ary manodidina ny ao anatin'ny bazary izay commune ny tompon'andraikitra amin'ny fanadiovana ireo rehetra ireo. Niteraka fimenomenonana ho an'ny mpivarotra sy ireo mpamily bajajy ary ireo mpiatsena ny fietsika nataon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga io. Fa ny zavatra mahagaga ary mahatalanjona tsy mihetsika mihitsy zany atao bazary na ny commune tsy manao andraikitrany fa rehefa tonga ny vahiny tonga ny manam-pahefana eo reo vao manakorontana na ny clientanay zany tokony hividy entana aminay manjary mivoaka tokotany satria na ny police municipale na ny chef de marché manakorontana mihitsy hoe esoro malakilaky ty mivoa malakilaky ianareo diovy malakilaky ty nefany reny Guirlande marobe reny tsy vitany commune manadio an'ireny tsy vitany commune. Zay zavatra magagary, zay zavatra mampalahelo anay mihitsy satria zahay zany miezaka amin'ny fanadiovana ny bazary ny mpiasan'ny commune tsisy manadio ka apita ty teny ty any amin'ny tompon'andraikitra amin'izay tandrifiny azy fa rehefa tonga vazaha zany no atahorana satria vazaha manan-karena dia korotana zany zay ato e. Fa rehefa tsisy vazaha milamina ka zay zany tiako resahana hoe atsika moa ariavako atsika vahoaka atsika gasy ty tsy mba mahay manadio raha tsy misy vazaha tonga ato. Ny mpiasan'ny commune tsy mahay manadio raha tsy misy vazaha tonga. Sora tompoko. Sokajiny mpivarotra sy ireo mpamily bajajy ary mpanamory fiara ho fisolelana ho an'ny teratany vahiny ny fietsika nataon'ny ben'ny tanàna ny Mahajanga sy ireo délégation izay tariny ary anisany nanaitrany maro amin'ny tsy fahafahana miantsona manoloana ny ireo bazary ireo. Raha ny zavatra hita amin'ny fiainana andavanandro dia tsy misy ny mpitandro filaminana sy ny polisy munisipaly ny manoloana ny bazary nefa androany maro ireo polisy munisipaly nanakana ireo fiara ireo tsy mahazo miantso na manoloana ny ireo bazary ireo. Mipetraka ny fanontaniana rehefa tonga ve ny teratany vahiny dia ataontsinontsinona ny vahoaka madinika tsy mandady arona.
eo amin'ny tontolo ny varotra indray kosa dia efa mitobaka eny an-tsena ny makamba nanomboka ny maraina teo raha toa kosa ka tamin'ny falohan'ny volana marsa teo no fanokafana ny taom-panjonona makamba tamin'ny fomba ofisialy izay nitanterahana teto amintsika teto atapy-tanànany Mahajanga. Willy no menjanary hatrany. Tsy misy fiovany firy ny vidina makamba raha ho antsika eto atapy-tanànany Mahajanga. Na dia vao isokatra ny andro ny faharoa ny volana marsa lasa teo iny azy ny taom-panjonona makamba ho an'ny taona 2024 efa mitobaka eny an-tsena amin'izao fotoana izao ny makamba raha ny zavatra hita teny an-tsena. Raha ny voalazany ireo mpivarotra nefa tsy dia mbola maro ireo olona manjifa ity makamba ity. Manomboka n'androany maraina zay mivarotra kamba dia prix-nay ato 50 000 kilo, toko 5 000. Fa izy tsy mitovy amin'ny vakansy, amin'ny vakansy izy misontra satria varatra aza manadary. Mety afiakatra any amin'ny 100 000, 80 000 any izy efa vakansy. Prix-ndreo hafa koa. Prix-ndreo 120 000, amin'izao io izy 100 000. Fa rehefa vakansy any izy tsy haiko na ohatrino koa prix fa mety 6 misy moa dia efa vakansy. Tsy haina tsisy raha manjara, tsarakaraka ma-ouverture anazy zaka ataony any. Ho an'ireo mpivarotra manondrana any Antananarivo renivohitra kosa dia mbola eo am-pikarakarana ny permis afahana mandefa makamba any Antananarivo sy ny manodidina ireo amin'izao fotoana izao. Ny tapatapaka ny volana marsa ho avy izao no ovinavinaina vao afaka manondrana makamba izy ireo. Mandefa any Antananarivo zao zay fa le crevette lefanay any Antananarivo an crevette ny collecteur tsisy lohany. Fa le collecteur tsisy lohany zao mbola tsy miakatra satria mbola tsy renouveler le permis. Araka amin'ny fahaizanay azy aloha dia hoe any amin'ny partiran'le 5 vao mandray permis aloha any Antananarivo. Dia eo tokotokony eo amin'ny indray aloha raha voe raisindreo le 5 mety tafiboaka le 7 ohatran'izay fa raha vao mandefa ny ho any anaty lakana tsy maintsy partiran'le 15 eo vao tokony misy crevette hiakatra. Sokajiana ho faritra tena mamokatra makamba ny faritry ny Mahajanga. Raha ny voalaza ny taleny jono sy arena anaty rano nandritra ny fankalazana sy ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taom-panjonona makamba izay notanterahana teto atapy-tanànany Mahajanga. Manomboka izao dia efa azo ivarotana eny an-tsena sy afaka ahondrana ny makamba ho antsika eto Madagasikara. Ajantsika treo izay vaovao mahakasika ny tontolon'ny varotra izay fa eo amin'ny toetry ny andro kosa indray dia nivadika ho rivodoza ilay andro ratsy izay niforona tany avaratra Atsinana Nosy hatramin'ny 4 ora maraina teo. Vaovao iarahantsika amin'ny Aldora Kotoarlala. Nahazo ny anarana Dimazila ilay andro ratsy niforona tany amin'ny faridranomasina avaratsy Atsinana Nosy hatramin'ny 4 ora maraina teo. Any amin'ny 7-20 kilometatra avaratra Atsinana Nosy no misy azy amin'izao fotoana izao. Tamin'ny 3 ora maraina teo, 25 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny, araino tafiditra 70 kilometatra isan'ora. Manomboka an'io sabotsy fahatelo ny volana Marsa, tombanana ekisaka hianatsimo hatrany ny diany amin'ny afainganam-pandeha 15 kilometatra isan'ora, araka ny fampitambavao azo avy amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro eto Madagasikara. Atao anatin'ny 3 na 4 andro, ahazovana ny rotsakorana amin'ny faritra Diana sy ny faritra afovoany ary Atsinana Nosy rehetra. Noho izany, atahorana kokoa ny mety fiakaran-drano sy ny renirano amin'ireo faritra voatonona teo ireo. Tokony hitandrony ihany koa ireo mpiandriaka any an-dranomasina fa miha mahery ny ranomasina atoato indrindra fa any amin'ny faritra Atsinana Nosy rehetra. Marina treto fa mbola tsy misy ny filazana loza raha ho an'ny Madagasikara manokana amin'ity andro ratsy ity. Afa mialohan'ny anoizantsika ny vaovao eo amin'ny lafiny fifidianana dia misy ny filazana sy ny fisaorana izay voaray eto ampelantananay amin'ny tsy atoandro ity ka andeha ho vakina amintsika vetivety fisaorana ny vadina velany ny zanaka amanjafiny ny pretapo amin'ny avana sy tapaka rehetra eto Mahajanga sy Andrimandry tsara dia manolotra anareo rehetra ny fisaorana amin'ny tafotafo ianareo izay tonga ny dododo nanotrona sy nampahiranay tamin'ny fahalasany ava malananay dia tompoko vavy Rasoa Mananjara Perline na atao hoe Rasoa ny Andriamanitra tompony aina sy manakare-pahasoavana ne omba sy amaly fitianareo ary anonotra ny lany rehetra ialana tsiny ho an'izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenora amin'ny be loatra misaotra tompoko.
filazana ny IUGM na ny Institut de Gestion et de Management ao amin'ny Université de Majanga dia manao izao filazana izao. Ny taom-pianarana 2024 fito 2024 dia mifarana ny 20 ny volana febroary taona 2024 ary eo ampanatanterahana ny famaranana sy famoahana ny avalim-panadinana isatsokajiny avy ny ivitoerana. Araka izany dia toy izao ny endriky ny taom-pianarana vaovao 2024 2024 ho avy izao. Ny fidirana ho an'ny première année dia ny fahadimy ny volana martsa taona 2024, ho an'ny deuxième année kosa dia ny faha-12 ny volana martsa taona 2024, ho an'ny troisième année dia ny faha-20 ny volana martsa taona 2024, ho an'ny master 1 dia ny faha-9 ny volana aprily taona 2024, ny master 2 kosa dia ny 20 ny volana martsa taona 2024. Tsara marina fa averina iasa eto anivon'ny Université Majanga ny ivitoeram-piofanana Kati na ny centre d'appui technologique et d'informatique manomboka amin'ity taom-pianarana vaovao ity ka ty dia natao fanatevena ny mpianatra ny fahaizana mikirakira solosaina sy ny multiservice ny informatique sy ny bureautique izany. Manainga mpitiavana trany ny mpianatra indrindra ireo vaovao anaja trany ny fitsipika sy ny fandaminana eto anivon'ny Université ny Majanga. Natao teto Majanga ny voalohan'ny volana marsa taona 2024 ny manao ny filazana dia ny talehany ivitoeram-piofanana. Filazana manaraka ny Association Marzatovo Maison du Quartier Mahabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga ny cours fanaony dia ny fampianarana teny français sy ny anglais, cours accéléré natao an'ny débutant sy ny avancé. Mianatra isanandro ary misafidy ianao na maraina na hariva. Ho an'ny maraina dia manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora maraina. Ny hariva kosa dia manomboka amin'ny 1 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora alina. Ny droit dia 10,000 ariary. Écolazy ve tsy misy zany fa bozo. Fidirana kosa dia amin'ny faha-9 ny volana martsa taona 2024. Faharetan'ny fianarana 2 volana. Izany hoe manomboka ny volana martsa ka hatramin'ny volana aprily taona 2024 mitondra sary tapaka iray. Marina fa ny droit 10,000 ariary io dia ahafahanao mianatra français sy anglais miaraka ary mahazo certificat amin'ny farany fianarana. Kanefa misy examen alohan'ny izarana ny certificat. Mpampianatra manana traikefa mandritra ny taona maro. Aza misalasala ary manatona misoratra anarana ao amin'ny Maison du Quartier Mahabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana. Misy ihany koa ny cours particulier ny filakevitra dia ny 032 76 666 20 na ny 033 08 976 77 na ny 034 66 331 93. Araroty ary fa tsy ho hitanao naizanaiza eto Mahajanga izao. Dia izay ny mahakasika an'izay filazana maro samihafa izay efa natsidika teo aloha lafim-baovao mahakasika indrindra ny fifidianana indray no anohizantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao manana ny heviny mahakasika manana ny heviny ny sefokotany iray eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga mahakasika ny tsy faharisian'ireo olona manamarina ny anarany ao anatin'ny lisam-pifidianana amin'izao fotoana izao. Fanadihadiana vetrany. Mbola tsy maharisika ireo olona mandeha manamarina ny anarany ao amin'ny bureau pokotany amin'izao fotoana izao. Raha ny fantatra dia efa tamin'ny faha 20 ny volana febroary teo no tonga tao amin'ny fokotany ireo lisam-pifidianana ireo ka nanao ny heviny mahakasika izay tsy faharisian'olona izay ny sefy fokotany ao amin'ny fokotany Mahatsinjo. Eto koa moa zany ny olana aminazy ty mbola tsy fantatra andreo ny candidat ilatsaka ho filoham-pirenena. Le olona zany miandry hoe iza le sode tsy olona andreo dia misalasala zareo zany mijery ny anarandreo. Tonga eto kotra ny lisam-pifidianana zany ka manintana antsika vahoaka eto an-tanimasady mba hijery ny anaranao, hanamarana ny anaranareo indrindrandrindra. Marina fa le olona voasoratra anarana ihany ny farana tamin'ny faha 30 ny volana janoary. Zay ihany zany tokony ho ato ary tokony hamarinareo raha ohatra hoe sanatria misy ny diso dia hamarinina zany. Raha ho an'ity fokotany ity manokana dia misy 3,500 sy 5,000 ireo mponina ao aminy izay mizara ao anatin'ny avadimparitra miisa 5 ary olona miisa 520 sy 703 kosa no fantatra fa efa voasoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana.
izany eo amin'izay lafim-baovao mahakasika indrindra ny fifidianana izay antsika foany amin'ny fokontany manga kosa indray niakatra roa avo eny isa mpifidy raha ho an'ny fokontany manga tamin'ny ity indray mitoraka ity mbola manentana ireo olona namarina ny anarany ao anatin'ny fifidianana kosa ireo tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao anisy rasy mandimby misy anaran'olona miverina indrony ao anatin'ny lisym-pifidianana eto amin'ny fokontany manga ny anaran'olona sasany diso fanoratra ary olona efa nindosiny fahafatesana mbola tafiditra ao anatin'ny lisym-pifidianana ihany ny anarany ireo no lesoka hita nandritry ny fanaraha-maso ny lisym-pifidianana nataon'ireo mponina ato anatin'ity fokontany ny manga ity manentana an'le olona hijery ny anarany ataon'ny liste électorale mba ahafana misava raha ohatra ka nisoratra izy ka tsy tafiditra dia anaovana réclamation raha toa indray izy ka hoe diso ny anarany azo anaovana réclamation efa tsy mampiditra tsony zay mandra-pahatongavany lalàn'ity teny omendro avy any indray nisy fitombona ny isan'ny mpifidy ato amin'ny fokontany manga amin'izao fotoana izao tany am-piandohana dia 7,700 izy ireo niakatra ho 7,900 ny tombo 5,900 ny aveo efa tonga hatrany amin'ny 8,700 izany amin'izao fotoana izao noho ny ezaka sy fanentanana nataony teto amin'ny fokontany isan'izany ny fanapariana ny trakta ho fanentanana ny vahoaka tato anatin'ity fokontany ity no antony nampiakatra zany ny isan'ny mpifidy izany mbola tsy mitsahatra foana zay hatramin'izao mampanentana le olona ho tonga ty amin'ny boron'ny fokontany mba tsy siny le fifanomezantsiny aoriana kely ao mahatratra 2,700 sy 3,000 ny mponina ato amin'ny fokontany ny manga mitsinjara amin'ny 4,700 tafo manana biro-pifidianana iray ny ato anatin'ny fokontany ny manga ary efa nandefa fangatahana amin'ny tompon'andraikitra izy ireo ny ampitombonany zany biro-pifidianana izany oroa eto amin'ity toerana ity satria ny tombony isan'ny mpifidy dia izany mahakasika nireny lafim-baovao mahakasika indrindra ny fifidianana ireny fa manatanteraka conférence lehibe ao amin'ny parasoma biby kosa ireo scout antily ny Madagasikara amin'izao fotoana izao ka mandritra ny 3 andro no anatanterahana izy ireo izany eto amintsika eto atapitanana ny Mahajanga anisy rasy mandimby hatrany miatrika ny antsoina hoe tafasiry ireo scout ao anivony antily ny Madagasikara eto amin'ny diocèse ny Mahajanga amin'izao fotoana izao miompana indrindra amin'ny fanabeazana ny zaza ny zavatra dinihina mandritry ny ity tafasiry ity mahatratra eo amin'ny 2,20 zany teto aloha ny mpanatrika ny tafasiry ary ny tafasiry ity zany dia avy any velan'ity Mahajanga ville ity dia nisy mpandray anjara ny faritra enina mandray anjara amin'ny ity tafasiry ity faritra telo no mbola andrasana ny fahatongavan'izy ireo misy ireo scout antily ny Madagasikara avy any ivelan'ny Mahajanga targa sy manomana ny tafasiry andiany faharoa izay ny zarazarana araky ny diocèse mifanakaiky ny tambatambatry no mivondrana anankiray dia antanterana le tafasiry ny tafasiry moka ato amin'ny fikambanana antily Madagasikara dia flankevitra entina andiniana zavatra anankiray na lohevitra afana manapa-kevitra na mandray fanapa-kevitra na manomana programme anankiray na programme isan-karazany ho tanterahina tsy mifidy hoe isaky ny 3 taona na 2 taona isaky ny 4 taona fa arakaraky ny filan'ny fikambanana hoe mbola morona amin'ny nametrahany mpamorona azy ve ny fikambanana amin'izao fotoana izao ny tolom-panabeazana ve mbola morona makagny dia raha mahatrapa zany hoe tokony misy zavatra jerena akaiky dia tsy maintsy asiana ny tafasiry amin'ny sampana mpianjoria sampana mpianjoria zara taona eo amin'ny 1,10 ka hatramin'ny 4,10 taona dia mandinika mikasika ny tolom-panabeazana mikasika izay zany ny tena dinihana be dinihana maharitra mandritra an'le tafasiry tolom-panabeazana tahaka ninona no omena zaza malagasy raha 1,10 ka hatramin'ny 4,10 taona zany hoe ny tompona andraikitra no miara-mikondo ato mivory dia manatanteraka hoe tolom-panabeazana tahaka ninona ampahafantarina ny tompona andraikitra ihany koa fa ny mission ato amin'ny antily Madagasikara dia manabe le zaza 1,10 taona ka hatramin'ny 4,10 taona 3 andro ny fempotoana anaovana nyity tafasiry andiany faharoa ity eto amin'ny paroasy Mahabibo no anatanterahana azy ny aveo anivony diocèse ny Mahajanga no nanapa-kevitra ny momba ny toerana nanaovana n'izany tafasiry izany eo amin'ny lafiny kolotsaina kosa indray dia efa tafiditra ao anatin'ny arkma ireo vondriny mpanao asa tanana ho antsika eto amin'ny afaritra Boeny afantatra izany nandritra ny fivoriana izay no tanterahan'izy ireo atao amin'ny Coco Lodge iarahantsika amin'ny Wilirany Menjanary
efa tafiditra ao amin'ny arkma na ny chambre de métier de l'artisanat de l'océan Indien ny fikambana ny mpanao asa tanana ato amin'ny faritra Boeny. Nandritra ny 2 andro no nisy ny famelabelaran-kevitra mikasika n'ity arkma ity izay ijerena ny tombontsoa ho an'ny mpanao asa tanana malagasy. Ny tombontsoa anisany azo amin'izany dia ny fahalalahana eo amin'ny tontolo ara-barotra, izany hoe ny fitadiavana ny lalam-barotra ho an'ny mpanao asa tanana. Eo ihany koa ny fanomezana ny fiofanana ho an'ny mpanao asa tanana ato amin'ny faritra Boeny, ny fanomezana ny badge ho an'ireo mpanao asa tanana ihany koa. Ho an'ny fitondram-panjakana malagasy manokana, misy ny anjara boriky izay resin'izy ireo mba ampiroboroboana ny tontolo ny asa tanana malagasy. Ny tosika atao amin'ny ministera dia indrindra aloha ny ministera manao apoy, zay zany ny tena alaitry ny ministera. Dia ny ministera koa zany afaka manelanelana izy eo amina fitadiavana tsena ohatra na mitsimbola zay. Dia maha apoy azy eo no voalohany ny fanaovana an'ireny fanofanana amin'ireo mpanao asa tananantsika. Zany moa ny tena misongadina amin'izany ny fananantsika ny Senam sy ny Seram aty amin'ny région izay mandray mpiofana izy ireo. Zay zany nananganana izy ireo. Nandritra ny fahatongavan'ireo délégation avy any Mayotte no nahafantarana fa efa tafiditra ao amin'ny chambre de métier de l'artisanat ao amin'ny océan Indien ireo mpikambana ao amin'ny fikambana ny mpanao asa tanana ato amin'ny faritra Boeny. Eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana kosa indray dia nisy onina fanafiana amin'ny tambasindray tany amin'ny distrikany Ambatoboeny iny tamin'ny 17 ifoany 17 ny volana febroary lasa teo namoizana ain'olona mihitsy moa ity fanafiana ity kanefa na izany ary efa misy ny vokatra azony eo anivon'izy tany Maria-Pireneny fanadihadiana. Olona iray ny maty ary trano miisa 17 tafo no may. Vola mitetina 10 alina sy 2 tapitrisa ariary kosa no lasan'ireo jolà nandritra ny fanafiana izay nataon'izy ireo tao amin'ny tanàna iray antsoina hoe Antanamarina, commune Ambondromamy, distrikany Ambatoboeny. Ny aliny 17 ifoany 17 ny volana febroary lasa teo. Raha ny fantatra dia dahalo mahery ny 20 no nanafika io toerana io ary nitondra fitaovam-piadiana toy ny basim-borona avokoa izy ireo. Nisy avy hatrany ny hetsika nataony eo anivon'ny zandary Maria-Pireneny. Nandeha moa zany ny fanarahan-dia nataon'ny zandary sy ny fokon'olona dia omby misy 520 tavaverina. Ny daly kosa eo amin'ny 9 zany no voasambotra hatramin'izao fa mbola mandeha moa ny famotorana sy ny fanadihadiana fa 9 zany no atolotra ny fitsarana rehefa vita ny procédure. Efa natolotra ny fitsarana ny maraina teo moa ireto enda voasambotra ireto raha tokosaka mbola eo pikarohana ireo namany ny mpitandro ny filaminana. Fisaorana ny vadina velany ny zanaka manjafony ny piraita-po aminy ary ny havana sy tapaka rehetra eto Mahajanga sy anymandry tsara dia manolotra anareo rehetra ny fisaorana mitafotafo ianareo izay dodo nanotrana sy nampaheranay tamin'ny fahalasany ava malalanay dia itompoko vavy Rasoa Mananjara Perline na koa atao hoe Rasoa. Andriamanitra tompony aina sy manakarepasoavana ne omba sy amaly fitianareo ary anotra ny laninareo rehetra ialana tsiny ho an'izay rehetra sy tratra antso noho ny afenondram-beloatra. Misaotra tompoko. Filazana ny association Marzatov Maison du Quartier Mahibibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga ny cours fanaony dia ny fampianarana teny français sy anglais, cours accéléré natao ho an'ny débutants sy ny avancé. Mianatra isan'andro ary afaka misafidy ianao na maraina na hariva. Ho an'ny maraina dia manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro. Ho an'ny hariva kosa manomboka amin'ny 1 ora sasany hariva ka hatramin'ny 4 ora alina. Ny droit dia 10 000 ariary. Ekolazy ve? Tsy misy
Bôjo fidirana amin'ny afasivy ny volana martsa taona 2024 fa aretany fianarana dia 2 volana izany hoe manomboka ny volana martsa ka hatramin'ny volana aprily 2024 mitondra sary tapaka iray. Marina fa ny droit 10 000 ariary io dia ahafahanao mianatra français sy anglais miaraka ary mahazo certificat amin'ny farany fianarana kanefa misy ny examen alohan'ny izarana ny certificat. Mpampianatra manana traikefa nandritra ny taona maro. Aza misalasala ary manatona misoratra anarany ao amin'ny maison du quartier Mahabibikely ka fa efa misokatra ny fisoratana anarany. Misy ihany koa ny cours particulier filan-kevitra ny 032 76 666 20 na ny 033 08 976 77 na ny 034 66 331 93. Araroty fa tsy ho hitanao naizanaiza eto Mahajanga izao. Filazana ny IUGM na ny Institut de Gestion de Management ao amin'ny Université Mahajanga dia manao izao filazana izao. Ny taom-pianarana 2024 dia mifarana ny 20 ny volana febroary taona 2024 ary eo ampanatanterahana ny famaranana sy famoahana ny valim-panadinana Isatsokaviny avy ny ivitoerana. Araka izany dia toy izao ny endriky ny taom-pianarana vaovao 2024 ny fidirana ho an'ny première année dia ny fahadimy ny volana martsa taona 2024 ho an'ny deuxième année kosa dia ny 12 ny volana martsa taona 2024 ny troisième année fa 9 ny volana martsa taona 2024 ny master 1 fa 7 ny volana aprily taona 2024 ary ny master 2 dia ny fa 9 ny volana martsa taona 2024. Tsara ho marina fa averina iasa eto amin'ny Université ny Mahajanga ny ivitoeram-piofanana ny CATI na ny centre d'appui technologique et d'informatique manomboka amin'ity taom-pampianarana vaovao ity. CATI dia natao ho fanatevenan'ny mpianatra ny fahaizana mikirakira solosaina sy ny multiservice na ny informatique bureautique izany. Manainga mpitiavana trany ny mpianatra indrindra ireo vaovao anaja trany ny fitsipika sy ny fandaminana ato anatin'ny Université ny Mahajanga natao teto Mahajanga ny voalohany volana martsa taona 2024 ny manao ny filazana dia ny tale ny toeram-piofanana izany. Fa lafim-baovao afa tanteraka kosa indray dia ny fandaharana fitoam-bita izany mitondra fanazavana amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny flou. Resaka politika tanteraka no resahany flou tamin'ity andray mitoraka ity miantso ny vahoaka ilofo bebe kokoa amin'ny sehatry ny fambolena ihany koa ny filoham-pirenena malagasy Rajaonary Mampianina. Afaliana ho atrany ny miona aminareo eto amin'ny fitoam-bita koa miaraba finaritra ny vahoaka malagasy rehetra. Makasitraka an'ireo miaino sy mandinika tsara n'izay ambarako eto. Afaka mitsikera ianao hitondrana fanatsarana, afaka miady hevitra ary irina koa ny hitondranao sosokevitra ho an'ny firenena iombonana. Manana didiny tenako iresaka aminareo ny fizotra ny raharaha politika araky ny efa nampanantenaiko. Iny anivon'ny parlemanta ny adihevitra momba an'ireo karazan-dalàna ifeny fifidianana rehefa no avaozina sy no atsaraina tao anatin'ny fotoana maharitra. Niainga tamin'ny fakan-kevitra mivelatra nanomboka tamin'ny 1922 zany no enona sy nangalana ny hevitr'ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny resaka fifidianana zany. Eo amin'ny lalàna dia fantatra fa ilaina ny lalàna, zava-dehibe ny lalàna, nefa mbola zava-dehibe mihoatra noho izany koa ny fotom-pisainana sy ny tontolo hiatrehana ny fifidianana. Maro ireo sahirantsaina ankehitriny, dobon'ny lango malefaka sy ny teny mamy ataon'ny mpanao politika sasany sy ny mpanaradia azy. Eo koa ny mampiororo, tsy tokony ho fitahana intsony ny vahoaka fa ny marina no tokony ho lazaina aminy. Efa nitatana teo daholo anie ireo olona milaza aminao fa manana vahaolana e. Zany ve mba manaraka lojika e? Aiza ny toerana misy ny firenetsika e? Misy ny manandrarahany amin'ny tribunal ireo, any amin'ny sampandrarahan'ny hetra sy ny sisa sy ny sisa.
misy ny nangorokarena fotsiny tsy nirarahany zay ampandroso ny tany atokantranonao tany ka mbola tehiverina iaro ny tompontsony. Raha misy ny tena fitiavan-tanindrazana, raha mieritreritra ny mbola hitondra ianao rahampitso dia tsy nanakorotana, tsy ny sakana ny fampandrosoana tamin'ny fanelingelenina samihafa, tsy nandoty ny firenena amin'ny any velany. Nisy ny tsy nanao afa-tsy izany nandritra ny efataona zay nitondrako. Tena nanenjika sy nambolokorotana ary niezika ka ny handrava sy anapotika isan'andro. Tsy mba namboly fitoniana sy filaminana zay raha manaiky fa antoky ny fampandrosoana. Nanangana fifandrafiana nanelitsao entina andemena ny saim-bahoaka. Dia mbola mahasamijoro ihany milaza fa hanavitra ny vahoaka sy ny firenena. Tsy tonga ho azy daholo akory ireny zava-miseho manahirana eto amin'ny firenena ireny. Saingy matoa voadingana izany, matoa mbola mijoro eto ny tenako, matoa mbola mijoro zao fitondrany zao ary tsy tanteraka ny fandravana zay ketrehan'ny sasany isan'andro dia satria eo ianareo vahoaka tsy nihinanam-bolona ka dia tena isaorako eto. Eo koa ny fitahin'Andriamanitra sy ny adidy masina zay iantsoroana. Averiko ihany fa ny vahoaka malagasy maro anisa no nametraka hitantana ny firenena. Tamin'ny alalan'ny fifidianana no nandraisako ny fahefana fa tsy sanatriavina tamin'ny alalan'ny fanonganam-panjakana na tamin'ny alalan'ny fampiasan-kery. Misy ny tsy mahazaka ny fisandratana hitsirian'ny anjara masoandro ny Madagasikara satria dia ananika ny 5 isanjato ka hatramin'ny 9 isanjato zao ny fisondrotan'ny arikarena amin'ity taona 2022 ity ka tadiavina ompitehana hitadiavana amin'ny fomba rehetra araky ny fomba amampanao izy ireo hatramin'izay. Tsy ny tenako rajonary mampianina no nilazany tarehimarika fa jereo avokoa ny jery todika ataon'ny mpamatsy vola, jereo ny tany aloha, jereo ny azeka vita tao anatin'ny efataona. Tsy hivoaka mihitsy ny famatsim-bola avy any velany raha tsy hananany antoka fa mandroso ny firenena ka tsy miemotra. Azony atao ny tsy nanome intsony raha manina ihany mpampiasa vola sy ny mpamatsy vola. Raha ny ampifangaronao ny volany am-paosinao sy ny volam-panjakana no misy eo, na firenena tsy manara-drafika koa no tantaninao. Tsy irehirehana nefa izany zavatra zany. Ny aiky teto anatrehanareo aho fa misy ny mbola tsy tanteraka ary mila fotoana izany. Mankadolo mantsy ny zavatra rehetra ka tsy maintsy nolanjalanjaina tsara araky ny eo am-pelantanana ny zavatra natao. Misy ny fanavaozana sy ny fanitsiana tsy maintsy atao, efa nolazaiko teto ihany koa izany. Ary mbola nambarako fa mila fotoana koa izany. Mitodika amin'ny vahoaka malagasy ny tenako. Tohizo ny asa, ifantohy ny famokarana, apetrao ny fandaminana eny amin'ny fiarahamonina. Aza vela hisy irika anararotan'ny mpanao politika ny fananganantsika firenena vanina. Mandini tsara fa tsy izay rehetra ampianonanao akory dia marina avokoa. Tazony ny ampipo maolo-pirenena anananao. Tsy maintsy isandratra Madagasikara ary ao hatrany ny dian'ny filoham-pirenena. Dia manolotra ny fisaorana ho anareo ny ainoa ary mirary soa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Dia izay ny mahakasika izay fotoam-bita tamin'ny ity an'ity fa amin'ny herin'ny aloha toy izao dia aloha hevitra hafa mihitsy indray no hitondra ny filoham-pirenena malagasy fanazavana amin'itsika vahoaka malagasy. Fa ho an'ny vaovao nasionaly kosa indray dia efa tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andron'ny vehivavy, ny vavy masa ny vehivavy malagasy rehetra amin'izao fotoana izao. Omaly dia fotoam-bavaka no natrehan'ny vadiny filoham-pirenena Voangy Rajaonary Mampianina atao andrenivohitra tao. Vaovao rahantsika amin'ny Krepera Andrianjafy. Fisotroana-bavaka ny vehivavy malagasy sy ny fisaoran'Andriamanitra ny fangataham-pitahinina no nanomboana ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy. Ny vehivavy miaramila sy ny polisy ny zandary
ny vadin'ny polisy, ny vadina zandary ary ny vadin'ny miaramila no niara ny mbavaka tamin'ity fotoana ity. Niaraka tamin'izy ireo tamin'izany ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonarimampianina sy ny vehivavy ao anatin'ny gouvernemanta. Mila sandratra ny vehivavy hoy ny vadin'ny ministry ny fiarovam-pirenena. Isan'ny fototra mampisandratra ny firenena ny fandraisana ndraikitra ataontsika vehivavy. Ilaina araka izany ny firitsahana an-tsehatra, ny fikatroana any ambanivohitra na ety an-tanàn-dehibe. Tsy tokony hitarekana mendrika isika vehivavy malagasy fa alao hoe rahavavy satria tsy tonga ho azy ny fisandratana fa mitatry ezaka, fikirizana, fandavateny ary fahasahina avy amintsika tsirairay avy. Izaho, ianao ary isika rehetra izao no miantoka ny fitaizana sy ny fanabeazana ny taranaka amamparan'ny malagasy ahafahana mampandroso ka hoentina miaro an'ity ny misindrazantsika ity. Koa fotoana izao anehoana fa mampisandratra ny fiainan'ny vehivavy ireo mpitratra eny ambanivohitra sy an-tanàn-dehibe. Nirarotsoa ho an'ny vehivavy malagasy rehetra ny vadin'ny filoham-pirenena tamin'ny fandraisam-pitenenana izay nataony. Anjaran'ny vatony Paolo mampina ny rano, anjaran'ny rano mamelona ny voly, fa anjara asina ho antsika vehivavy kosa ny fitohizanaina sy ny fitohizan'ny taranaka. Amintsika vehivavy no miainga sy mifototra ny fanabeazana sy ny fampianarana ny zanaka. Andraikitro feny mankahena landava anareo, tsy mitsahatra mankasitraka raha teo amin'ny fikirizanareo isan'andro satria antoka lehibe ny fampandrosoana ny tanindrazana imbonana ianareo vehivavy. Rehefa izay dia nitolorany vadin'ny filoham-pirenena vola mitetina 30 tapitrisa ariary ny fikambanany vadina polisy, zandary ary ny miaramila eto Madagasikara. Izany no natao anatevena ny kitapombola ny fikambanan'izy ireo avy. Fa misy ihany koa ny fanadihadiana izay arahanao eto amin'ny radio telenaka ao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao isaka ny farany herinaratra tahaka izao amin'ny ity an'io dia fanadihadiana ray mpianakaviana iray ampanao satanana amin'ny alalan'ny taolana reny fanitsoreny no hitondrantsika fanazavana miaraka amin'ny Aldora Kotoarlala. Ny asa tanana vita malagasy natao tamin'ny taolina manify na fanitso izay ataon'ny Rafaralay François no hoentina amintsika atao anatin'ny fandarana magazine anio. Efa hatramin'ny fahakeliny izy no nafantatra sy nanao ity asa ity ary efa nanao izany izy teo aloha tany Tsoromandidy sy tany Moramanga. Salama doli tsika mpijery Rafarala François eto ampitan'ny Trésor mpanao asa tanana ara malagasy. Izy ity moa zany ny asantsika dia raha ny teto Amazongalo dia Voangy anany nanao an'ity raha teto fa efa nanao an'ity any za tany Moramanga tany Tsididy zany hoe efa haiko hatramina kely anaty efa daony tena marina. Dia zany efa lehibe vao tena hoe nitrandraka an'lizy fa lizy efa tao anaty foana. Hataony sy hainy avokoa ny asa tanana rehetra izay vita amin'ny taolina toy ny moule izay fanaovana gâteau, entonnoir, famarana, fitoeran-dabozia, eny fa hatramin'ny saosy koveta mihitsy azy. Samy hafa ny vidiny anaovana azy tany amin'ny toerana izay niasany teo aloha sy ny eto Mahajanga. BTB izy eto misy moule gâteau, misy manao gouttière, cheminée, resaka entonnoir, famarana, rehefa resaka momba ny taolina manify dia ataontsika daholo. Ny tsena aloha zany presque mitovitovy foana fa arakaraka le fahazaran'le olona le izy. Ohatrany hoe teto zao mangaikaingana dia vao manomboka mizatra ny client sy ohatr'izany fa ny tsena mitovitovy foana fa zany hoe ny différence fotsiny eo amin'le matière ampiasaina zany misy fahasamihafany ny vidiny eto sy ny tany amin'izay. Efa mialafo tanteraka ny akora fototra na ny matière première anaovana ireto fitaovana ireto. Mety hidirana fa tiantoka ihany koa izy raha toa ka diso-kajy eo amin'ny fanamboarana izay ataony. Izy aloha zany ezahana sy tsy ampisy an'le izy fa zany hoe raha sendra misy ny adison'le mpanamboatra na ohatr'izany dia mety miditra perte ihany.
fa zany amin'ny ankapobeny izy presque hoe mba misy azahoana kely foana zany. Izany hoe za zany amin'ny ankapobeny aloha zany dia tôle foana amin'ny matière première, zany hoe mbola misy ny secondaire sy ny namany fa tôle zany ny tena matière ampiasaiko eto. Dia io tôle io ny zarazaraiko iformeko zavatra dia za ihany mahita anazy hoe ty tokony raha vidiko an'izao ty tokony mba azahoako ohatr'izao zany. Mahavelona tsara ny asa tanana malagasy araky ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny François. Manomboka ny 700 ariary ny vidiny farany ambany indrindra ka tafakatra hatrany amin'ny 4 alina ariary. Asa tanana malagasy moa zany amin'ny malagasy ny tena dia izy tsara sady ezahana foana izay atsara anazy dia araka izany matoly izy atao eto mety hoe mahavelona na dia tsy dia hoe ahitana vola be sy ihany fa izy mahavelona. Io zao misy hatramina 700 ny raha eo, misy hatramina 700 eo dia misy hatramina 60,000, misy hatramina 100,000, zany hoe presque échantillon foana reo fa arakaraka le commanden'le olona. Raha hoe mbola resaka tôle ohatr'izao dia vitako foana satria efa iny aza tsy voatery hoe moule, tsy voatery hoe gouttière fa rehefa hoe mety ho amboarina amin'ny tôle zany izy dia vitantsika foana. Fiatrasa madinika azo lazaina fa mbola ao anatin'ireo secteur informel ny ankamaroan'ireo asa tanana malagasy eto amintsika. Izany azy dia ny ampiroborobo hatrany ny asa ataony ny tanjony. Izy aloha tsy tafiditra ao anatin'izay satria inona moa zany ny ilazako anazy, izy ity moa zany ohatrany hoe asa fivelomana fotsiny aty fa za tsy mbola niditra ohatrany hoe mpikambana amin'ny mpanao ara-malagasy na ohatr'izany fa hoe za mahay ara-malagasy hoe resaka tôle fa za tsy niditra tamin'le hoe fikambanany reny na ohatr'izany. Ny tanjona voalohany indrindra aloha dia mba ny ampiroborobo amin'ny varotra eto aloha voalohany indrindra fa rehefa tonga izay tanjona izay dia hita indray izay manaraka. Ny halafosan'ny akora fototra na ny matière première sy ny fifaninanana amin'ireo entana avy any ivelany no isan'ny olana sedrainy eo amin'ity asa tanana malagasy ity, indrindra fa eo amin'ny fivarotana izany. Ny olana sedraina zany dia ny leo amin'le matière première zany ny voalohany indrindra aloha le izy mahay miakatra foana le vidin'le matière ampiasaina nefa leo amin'le fahefan'ny vidin'le olona raha ohatrany hoe akarina zao le vidin'le zavatra dia mitaraina le olona hoe lafo be sy ohatr'izany. Manaraka izany koa eo le entana le afarana avy any ivelany dia simban'le entana avy any ivelany zany le asa tanana malagasy satria ohatrany hoe zavatra vita sinoa zao tonga eto amidy mora be dia le olona tsy mahatsapa an'izany na hoe mety misy tsara misy ratsy reny ohatr'izay koa na malagasy arange mety misy tsara mety misy ratsy fa le olona zany tsy mahatsapa an'izay fa misy le hoe entana vita sinoa tonga eto dia ampitahainy an'izay le vidin'le asa tanana malagasy nefa le izy zavatra tsy mitovy mihitsy sady samihafa mihitsy zany. Manentana ny rehetra araka izany François mba samy anjifa ny vita malagasy isika rehetra. Antsika vahoaka malagasy ny asa tanana malagasy zany tsara, tsy hitako izay maharatsy anazy na hoe tsy mampety anazy fa tsara ny asa tanana malagasy ka manentana antsika mba hanjifa ny zavatra vita gasy. Tsy voatery hoe ny anarery io fa rehefa tsapanareo fa hoe zavatra vita gasy dia mahafinaritra daholo reny fa manentana antsika mba handray anjara amin'izay fa anisan'ny mampandroso ny firenentsika izany. Ny antenainy dia ny anjifantsika rehetra ny asa tanana vita malagasy eto amintsika mba hampiroborobo hatrany ireo asa tanana malagasy ireo.
hitantsika amin'ny fanady adina teo fa mahay zavatra tsika malagasy ary mahavita zavatra ihany koa na dia misy aza ny olana eny atsefasefany eny fa ho an'ny vaovao iraisam-pirenena kosa indray dia ho an'ny Burkina Faso sika mahakasika indrindra ny fanafihana sy fampiroroana izay miseho any an-toerana iarahantsika amin'ny Aldora Kotan Lalatrany. Nisehoana asa fanafihana miendrika asa fampiroroana tao amin'ny toerana misy ny renivohitra frantsay any amin'ny tanàna ny Ouagadougou, renivohitra Burkina Faso ny andro ny zoma maraina teo. Vokany olona 30 maherina moyenne, enina tamin'ireo dia mpitandro filaminana avokoa ary 50 hafa naratra mafy fa tsy nisy teratany frantsay na dia iray azy. Olona 5 sarotava ny fantatra fa tomponantoka tamin'io asa fanafihana ny birao fiasany ny masovo frantsay any Burkina Faso io. Nidina ny fiara izy 5 rahalahy ireo ary nanao tifitra vararaka avy hatrany araka ny volazany nanatry maso. Ny andro ny zoma io ihany efa nandray fanapakevitra ny mpitandro filaminana any Burkina Faso hanao ny fanaraha-maso rehetra amin'ireo toerana izay aiahina isehoan'ny fanafihana. Efa nanokatra fanadihadiana ihany koa ny fitsarana frantsay manoloana ny fanafihana izay niseho tamin'ny birao misy ny masovoany any Burkina Faso io. Famelohany ametrahako ny veloma mandrapitafa aminao dia overena avakina aminao farany ireto filazana sy fisaorana izay voaray eto ampelatanana ireto fisaorana ny vadina velany zafy ny pretapo aminy ary ny havana sy tapaka rehetra eto Mahajanga sy any-mandry tsara dia manolotra anareo rehetra ny fisaorana amin'ny tafotafo ianareo izay tonga ny dododo nanotrona sy nampahiranay tamin'ny fahalasany ny ava-malalanay dia tompoko vava Rasoamananjara Perline na atao hoe Arasoa. Andriamanitra tompony aina sy manakare-pahasoavana ne omba sy amaly fitsia anareo ary anonitra ny lany rehetra ialana tsiny ho an'izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenondra ampeloatra. Misaotra tompoko. Ny association Mazatovo Maison du Quartier Mahabibikely dia fary manolotra antsika rehetra eto Mahajanga ny cours fanao dia ny fampianarana teny français sy anglais, cours accéléré natao ho an'ny débutant sy avancé mianatra isanandro ary afaka misafidy ianao na maraina na ny hariva. Ho an'ny maraina dia manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 12 ora atoandro. Ho an'ny hariva kosa indray dia manomboka amin'ny 1 ora sasany hariva hatramin'ny 7 ora alina. Ny droit dia 10 000 ariary. Ekolazy ve tsy misy abojo. Fidirana kosa dia ny fahasivy ny volana martsa taona 2024 fa aretan'ny fianarana dia 2 volana izany. Mitondra saritapaka iray. Marina fa ny droit 10 000 ariary io ihany dia ahafahanao mianatra français sy anglais miaraka ary mahazo certificat amin'ny farany fianarana. Kanefa kosa misy ny examen alohan'ny izarana ny certificat. Mpampianatra manana traikefa nandritra ny ataona maro. Aza misalasala azy manatona misoratra anarana ao amin'ny Maison de Quartier Mahabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana. Misy ihany koa ny cours particulier filan-kevitra ny 032 76 666 à 20 na ny 033 08 976 à 77 na ihany koa ny 034 66 331 93. Ararao tiary fa tsy ho hitanao na izanaiza eto Mahajanga izao. Filazana ny IUGM na ny Institut de Gestion de Management eto amin'ny Université ny Mahajanga dia manao izao filazana izao. Ny taom-pianarana 9 dia mifarana ny 9 ny volana febroary taona 2024 ary eo mpanatanterahana ny famaranana sy famoahana valim-panadinana isatsokajany avy ny ivitoerana. Araka izany dia toy izao ny endrika ny taom-pianarana vaovao 2024 ho avy io. Fidirana ho an'ny première année ny fahadimy ny volana martsa taona 2024 ho an'ny deuxième année kosa dia ny faha-12 ny volana martsa taona 2024 hatrany. Ny troisième année dia ny faha-19 ny volana martsa taona 2024, master 1 ho an'ny faha-9 ny volana aprily taona 2024 ary ny master 2 dia ny faha-19 ny volana martsa taona 2024. Tsara marina fa averina hiasa eto amin'ny Université ny Mahajanga ny ivitoeram-piofanana Kati na ny centre d'appui technologique et informatique manomboka amin'ny ity tao-pianarana
fianarana vaovao ity ka ty dia natao fanatevenany mpianatra ny fahaizana mikirakira solosaina sy multiservice ny informatika sy ny aburotika izany. Manainga mpitiavana trany ny mpianatra indrindra ireo vaovao anaja trany ny fitsipika sy ny fandaminana ato anatin'ny Universitény Mahajanga. Natao teto Mahajanga ny voalohany volana martsa taona 2024 ny manao filazana dia ny talehany ivitoeram-piofanana. Dia izay koa tompoko lasy tompoko vavy no masaka hazo natolotra tamin'ity andro ny sabotsy fahatelo ny volana martsa taona 2024 ity. Soraka anao nanaraka nay hatramin'ny farany makasitraka ihany koa izahay ireo mpiara-miasa rehetra nafahana nanatotosa sy nampita ireny vaovao ireny tany atokantranonao tany. Isorana ihany koa ny coiffure Lorenzo ety tsara mandroso ambony eto akaiky ny RTN napita ny lycée zona vaovao nanao taovolo sy ny tare mirary farany herinandro finaritra ary tompoko.